be mihitsy ny tena za tena tsy zakako mihitsy ny mivoaka any ivelany any ka. Tena marina mafy. Misy andry. Inona indray izany ilay mampimenomenona anareo vao Trop tonga be avy kia. Efa hita izao ve kia fa hafanana mitanika be io. Ny sasany tsy mba mahavita manasa helika mihitsy fa tena fofon'helika izany ao anaty bus izany. Tena hoe mangeroka be tsy zakan'ny oron-dry mihitsy. N'aiza ve kiko? Efa miala ao anatin'ilay bus aho, n'aiza n'aiza tany aleko dia mbola reko ao am-poton'oroko eo foana ilay fofon-kelika. Vao maraina, tena hoe amin'ny 9 maraina dia efa midoaka tsy zaka ny fofon-kelika ao anaty bus. Farafalika matiny ilay mba mirairay na amin'ny 2 folakandro iny. Tena marina mihitsy ilay teny hoe tokony gadraina faty any daholo izay maimbo helika rehetra rehetra fa tena tsy tsy vita akia. Ko raha zany ve misy tsy nareo no migadra voaloha? Inona ary ny idirako amin'izany? Fofokelikareo zao zany mangeroka be zany de ny olona anaty bus foana no omenareo tsiny. Jereo ary ny helikanareo mandy be ohatran'ireny paompy vaky ireny. Ny anareo ihany zany miakatra any amin'ny oronareo tsy zakanareo zany. Ary tena zany akia ny eritreritra hoe an'olona any le izy kay ny anah zany no tena Nareo aza midofaka dia be zatra midohaka manome be. tsiny olona foana fa nareo no kamo sa? Famaly tamin'ny olona tao anaty bus mihitsy anie akia za e. Kay ny anah ihany no manaraka ny anah. Loza! Efa miteny anareo aho hoe Cosmos Aura ampiasaina. Io zao ny anah ny ampiasaiko. Sanabary ity tsy kapoty. Tsy kapoty izany rangahy iny a! Sachet anankiray a, helika anankiray, avy mandro tsara be a, dia hosorana amin'ny helika anankiray a, ny ao anatin'ny sachet anankiray. Hosorana indray iny amin'ny helika anankiray a, afaka 21 jours indray nareo vao manosotra Cosmos Aura. Izany hoe 21 jours izany tsy misasa ve ka tsy vao mainka hidohaka daholo ny ao anaty bus Afaka misasa maraina atoandro hariva nareo fa tsy maninona izany iny tsy mamoaka fofona intsony ny helikanareo mandritry ny 21 Fa le jours. izy tsy hoe 21 andro tena 21 andro fa eo anelanelan'ny fito andro hatramin'ny 30 andro ilay izy mandaitra amin'ny helika foana fa arakarak'ilay toe-batan'olona fotsiny. Misasa nareo amin'ny hariva dia fafana tsara ny helika dia hosorana cosmos aura izy anakiroa. Tonga ny rahampitso maraina dia kobaninareo tsara amin'ny rano ny helikanareo. Vita izay dia afaka misasa ohatry ny isan'andro. Io indray nareo ilay mampiasa zavatra mahafatifatany dia avy eo ahoana ny effet secondaire raha mitsonika amin'ity ky ny helikako dia ahoana? Zavatra vita amin'ny ravinkazo natoraly nge ry niko hitsonika ahoana ny helika? Dia aleo zany ity tonga dia andramako mba ampiasaina aloha dia. Ah, ao atapina na dia ndao nareo entiko eny amin'ny boutique an'i Cosmos Raha eny Antsakaviro. Ndao. Ho anareo manana olana amin'ny resaka fofokelika sy ny tsembokelika dia ny Cosmos Raha no tena vahaolana ho anareo. Maharitra amin'ny helika eo anelanelan'ny fito hatramin'ny 30 andro ny Cosmos Raha fa moyenne kosa ilay 21 jours misoratra aminy. Fa izany anefa tsy midika hoe tsy misasa fa afaka misasa ohatry ny isan'andro ihany. Tsara marihana fa déodorant vita amin'ny zavamaniry 100% natoraly ny Cosmos Aura. Zaza manomboka amin'ny fito taona dia efa afaka mampiasa anazy ary tsy misy atahorana mihitsy amin'ny resaka allergie sy ny effet secondaire. Ka eny amin'ny boutique Cosmos Aura Antsakaviro ary Fivondronana izany ny fotoana.